Eu amin'ny fiaraha-miasa amin'ny firenena avy any ivelany sy ny tontolon'ny fambolena, nahazo fitaovam-pamokarana mitetibidy 500 tapitrisa ariary avy amin'ny governemanta libiana ny ministeran'ny fambolena no tanterahana tamin'ity androany ity moa ny lanonana fanolorana an'izay izay natao tetsy amin'ny kneagra tetsy nanisany. Traktera misa folo mitentina 500 tapitrisa ariary no natolotry ny governemanta libiana ny governemanta malagasy tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena. Nitanterahana tetsy amin'ny kneagra etsy nanisana ny lanonana fanolorana izany fitaovam-pamokarana manara-penitra izany io tolokandro. Mitondra fanazavana Andriamatoa Ravatomanga Roland, ministry ny fambolena. Droany dia fanomezany fitondrana libiana amin'ny alalan'ny ambasade libiana eto an-toerana ny tracteur folo miaraka amin'ny accessoire toy ny charrue, remorque, pulvérisateur sy ny sisa zany entina manampy ny tantsaha malagasy. Natolotry zareo zany amin'ny anaran'ny fitondram-panjakana libiana vaovao Libia afaka moa no filazanareo azy. Tsaromariana fotsiny reto tracteur reto zany efa tamin'ny taona 8 arivo araka ny fanarahana nisy teo amin'ny governemanta malagasy sy ny governemanta libiana tamin'izany fotoana no nampidirinareo teto. Nandritra an'izay 5 taona latsaka kely natongavan'ireto traktera rehetra teto zay dia zareo libiana ihany zany no nitantana ny fampiasana azy ka ny fahatsapandry zareo fa mbola traktera azo atao hoe vaovao mihitsy satria tsy dia niasa firy teo am-pelatanany dia nefa fantany fa azotsika ampiasaina tsara ary tena ilain'ny tantsaha mpamokatra malagasy, tena ilain'ny ministeran'ny fambolena, dia natolotrinzareo madidio fanomezana. Nanome toky ny ampiasa ireo fitaovana lehibe araka ny tokony ho izy ny ministry ny fambolena. Tanjona ny ampiroborobo ny seham-pamokarana sy ny tontolo ambanivohitra. Ny famokarana vary mba hahafahan'i Madagasikara mahatratra ny tahan'ny fahampiana ara-tsakafo noho ny lapetraka ho laharam-pamehana.